Fitaina no menauana. Come on!
Fazavani zao tuntulun zao mamiratani maizina pabunifu kavunu kanukwanao falantenani fiandaku mandualika tunggu tumpuku si andiamanicu fali biazana vuninaita fazarana rece lamina panza kamandra kizai Sandra ambunini nanitra nini urina nechitena tetuanta ufamundena chavana nadualika etuantuguta tubuku si andiamanitu fali biazana uninaita fatsalana rece lamina Mika toko fafito Mika toko fafito dia ny 7 ka hatramin'ny 20. Ny faratsian'ny Israely sy ny anjo azy ary ny bebahana sy ny amindran'Andriamanitra fo aminy. Ny tenao no ento miandry ny olonao dia ny ondrolovanao izay monina mitokana dia any anala ao an-tampon'ny Karmela aoka andrasana ny Basana sy Gileada ireny toy ny tamin'ny andro taloha ela. Toy ny tamin'ny andro nivoanao avy tany amin'ny tany Egypta no anehoako azy izy afa mahagaga. Ahita izany ny jentilisa ka hahamenatra azy ny heriny rehetra hitampom-bava izy ho tonga marenina ny sofiny. Ilelaka ny vovoka toy ny mena rano izy, hiala amin'ny kovitra avy ao amin'ny fiarovany mafy tahaka ny biby mikisaka amin'ny tany izy. Jehovahandriamanitsika dia atonony amin'ny kovitra eny atahatra anao izy. Amen. Iza no Andriamanitra tahaka anao izay mamela eloka sady mandalo ny fahatsony sisa amin'ny lovany, tsy mitana ny fahatezerana no mandrakizay izy fa ty famindrampo. Aleluia. Amindra fo amintsika indray izy ka nitsakitsaka ny fahotaontsika. Eny arina ho any amin'ny ranomasina lalina ny fahotany rehetra. Anefa fahamarinanao amin'ny Jakoba ianao sy famindrampo amin'ny Abrahama dia ilay nianananao tamin'ny razanay hatramin'ny andro taloha ela. Amen. Ray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana fa miteninao ny fahamarinana. Amen. Araka ivavaka isika. Jehovahandriamanitra raha eo sotranao indray izay no ny fitahina sy ny fanambinana izay nomenao anay
natratraranay ty sabata ty indray irovanao anay tamin'ireo loza sy ny ratsy rehetra nandritry ny herinandro iny. Tahinao ny fiainanay koa nandritry ny ty volana novambra ity satria anio ny sabata farany mamarana ty volana novambra ity. Irovanao anay tamin'ny loza rehetra tamin'ny lalana izay nalehanay, nanomezanao anay ny fahasalamana ary nitahinao ny fivelomana sy ny fitadiavanay. Nombahanao anay na mivily tamin'ny ankavia na amin'ny ankavanana. Ankehitriny Jehovah ray eo dia nitondra izay fanambinana nomenao anay izay araka ny teninao hoe aoka tsisy isy eo foana treko, tsy mitondra fanatitra ny olona. Vaoka ny olona samy mitondra arak'izay zakany avy araky ny fitahiana araky ny fanambinana nomen'Andriamanitra azy. Raiso zany tompo ao andraka sy trano amin'ny seza findranao. Raha tsy nanakatolotra izay tompo dia mandrafononay. Torambavaka izay mba hotahinao indray ty volana desambra miditra ety indray. Ka hitondra mipifaliana eto anatrihanao indray isa-tsabata. Mitenena ary Jehovah mivaky tenin'ny soratra masina izay novakiana atao famihana indray izay. Anaran'ilay Jesosy Kristy. Maty ny levona nitsangana araka ny soratra masina mangatana izany. Ho azy ny dera sy ny voninahitra. Halleluja. Ambomanambola. Androany 8 ny volana novambra. Zany hoe volana melohan'ny faran'ny taona zany ny paroasy eto Ambomanambola. Tokony tany Akatanandrina izy tia fa navadika ty Akatanambola. Satria iaraha mahita ny toetrandro, ny orana dia mba ahafahantsika mivavaka milamina amin'ny fatonina tsara dia nanapaka indray ny paroasy fa hoe alao ty Ambomanambola ihany. Tao hoe lehibe ihany ty trano ty sady lava kanefa dia tsy omby antsika paroasy fa ao ivelany atokotany eo. Hitantsika amin'ny sary amin'ny televisionna io reo ivelany eo zareo. Hitany avy ety anatiny ianareo. Dia ato anatiny ihany itsika fa saingy ny rindrina fotsiny mampisaraka atsika. Dia miarabantsika rehetra tratry ny ty sabata mamarana ny volana novambra ity ny komity foibe Pasteur Mayola sy mivady aman-janany. Ka dia faly ny fonay miarabantsika rehetra manonona ny fahasoavana fa sy vedanany tompony ho amin'izao paroasy Ambomanambola izao. Dia manaraka an'izany arabaitsika ihany koa ny fiangonana rehetra manerana Madagasikara. Miainga avy ety Ambomanambola, paroasy Ambomanambola indray zany niafatra Bepita eran-tany. Ka dia tsy adintsika miarabaro vaokantsika tsararay avy ireo hatrany ampitan-dranomasina any mahazo tombana zay tratro pisakafoanantsika. Hitanay io laoka atody sy tongolo io hita daholo ny laokantsika atao trano ato. Ka dia raha antsika zo tombana daholo aza mihafahafa sady misakafo ara-panahy no misakafo ara-nofo ato atokantrano ato. Dia hiditra amin'ny herinandro vaovao itsika teny faneva amin'ny volana desambra dia hoe mifalifa mpaninona daholo izy itsika mpandresy isika. Dia asevo amin'ny tarehintsika hoe falitsika fa mpandresy. Manomboka zany ny fandresena manomboka amin'ny volana desambra io makany ioty ny vokatry ny fandresena tsika zany manomboka amin'ny volana janvier taona 2016 io. Ataovy mafy ny tehaka mesantsika voninahitra manomboka amin'ny taona ho avy io atsangana ny foibe fiangonana foibe maneran-tany. Manino manomboka ny fandresena satria hitsangana amin'izay le trano be n'Andriamanitra nehoana ny voninahiny tsy eto Madagasikara ihany fa eran'izao tontolo zao. Halleluja, amen. Ohatra ny misy zavatra tena mahafaly, ohatra ny mahafalifaly be na zany fa tsy haiko tsony inona ny ilazana azy amintsika. Tsy fantaro tsony inona ny mahafalifaly fa tsy haiko nareo raha mba mitovy fo amiko amin'izao fa ohatra ny faly zany dia ohatra ny tsy hitako tsony zay ho resahana. Halleluja! Halleluja! Miditra amin'ilay hoe mifalifa mpandresitsika amin'izao dia araony le vaky tenintsika atao amin'ny perikôpa ato fa hiditra amin'ilay perikôpa antsika amin'ny Mika io tsika. Mika 7 io.
dia le lohateny nitondrantsika ny resaka aloha. Mika toko fahafito le lohateny ao dia mano hoe ny faharatsian'ny Israely sy ny anjo azy ary ny bebany sy ny amindran'Andriamanitra fo aminy. Dia jereo tsara zany le ambaratonga n'le totohatra. Voalohany ny faharatsian'ny Israely, faharoa tsy ho afamaina amin'izany izy fa izy zavatra anjo azy, fahatelo rehefa tratrany nanjo azy izy dia ny bebaka, ary rehefa vita ny fibebahany dia namindran'Andriamanitra fo ny vahoakan'ny Israely. Zay zany ny tantara ho resantsika amin'ity androany ity. Tsika zany amin'izao fotoana zao tsy any amin'ny faharatsian'ny Israely intsony, tsy resaka ny anjo azy intsony ny fibebahana nataony, fifamovanim-potoana zany zao ny tantarantsika zao hoe ny amindran'Andriamanitra fo aminy. Zany hoe vanim-potoana ny famindram-po zany zao. Izay no mampatonga ny hoe miroso fa tsy memitra ny miaramila ny Kristy, ka rehefa mandroso izy dia mifaly amin'izay fa tsy maintsy mivoaka inony mpandresy. Dia raha mijery zany tsika ny tantaran'ity mpaminany mika ty ka ny perikopany menantsika ty miainga amin'ny toko fahafito, dia ny teny zany ny mpaminany hoe ny faharatsian'ny Israely sy ny anjo azy, ny bebany sy ny amindran'Andriamanitra fo aminy. Dia andao jerevantsika ary zay tantara izay dia akatsika lesona amin'ny fiangonantsika koa zany zay zavatra zay. Ny faharatsian'ny Israely tamin'ny andron'ny Jotama, tamin'ny andron'ny Ahaza ary tamin'ny andron'ny Ezekia. Dia ho raisitsika ny faharatsian'izy ireo nanjo azy ny bebany sy ny amindran'Andriamanitra fo taminy, fa isany niatrika an'izany ity mpaminany Mika ity. Lasitsika makary amin'ny tantara faharoa izay rehevantsika ny tantaran'ny Jotama. Tantara faharoa toko fahafito amby roapolo. Ity Jotama ty dia 5 taona izy no nanjaka, dia 40 taona no fanjakana nanjakany tao Jerosalema izany. Dia zao ny tantaran'ity Jotama ity. Tantara faharoa toko fahafito amby roapolo ny andininy faharoa zany. Ary nanao zay mahitsy eo mason'i Jehova izy tahaka ny nataony Ozia rainy, nefa kosa tsy manitra tao amin'ny tempolin'i Jehova izy, ary ny voaka rehetra mbola nanao ratsy ihany. Izy no nanamboatra ny vavahady ambony amin'ny tranon'i Jehova sady nandrafitra be tamin'ny mandany Ofela koa, ary nanao tanàna teny amin'ny tany avoan'ny Joda sy trano fiarovana ary tilikambo tany anala koa izy. Ary niady tamin'ny mpanjakany taranaky Amona koa izy ka naresy azy. Ary tamin'izany taona izany ny taranaky Amona nanome azy talenta volafotsy 100 ary vary tritika sy vary ordera iala kora avy. Izany no nalony taranaky Amona ho azy tamin'ny taona faharoa sy fahatelo koa. Ary dia nitombo hery Jotama satria nizotra tsara teo anatrehan'Andriamaniny izy. Ity mpanjaka Jotama ity zany zanaky Ozia dia nanao zay mahitsy eo mason'i Jehova izy tahaka an'izay nataony Ozia rainy. Dia rehefa mandeha arak'izay itsiny zany ilay zanaka dia nitombo hery satria nizotra tsara teo anatrehan'i Jehova Andriamanina. Ny mpanjaka zany rehefa mandeha misy sy marina amin'ny fanomponan'Andriamanitra dia voataha foana zany. Dia maty Jotama mpanjaka, dia ny zanany ireny nandimby azy, Ahaza ny anaran'ny zanany nandimby azy. 20 taona io Ahaza io fony izy vao nanjaka amin'ny toko 7 ao, ary ny fehim-potoana nanjakany dia 40 taona. Zany hoe raha ohatra ny mandany président amin'izao fotoana zao zany dia mandà 5 taona, mandà anankitelo foana zany zay vao rava le fanjakana, nahazo mandà 2, 3 zany ilay mpanjaka. Ka fa ity mpanjaka Ahaza ity indray zany izy ity zany tonga amin'ilay lohatenin'ny mpaminany Mika hoe ny faharatsiany zanak'Israely. 20 taona Ahaza fony izy vao nanjaka ozy izy, 40 taona nanjakany tany Jerosalema, ary tsy mba nanao zay mahitsy eo mason'i Jehova tahaka ny Davida rainy izy. Tsy nanao zay mahitsy teo mason'i Jehova tahaka ny Davida rainy. Fiona nataony? Fa nandeha tamin'ny lalan'ny mpanjakan'i Israely sady nanao saron-javatra nidina ho an'ireo Bala koa, ary nandodidika azy manitra tany amin'ny lohasan'ny taranaky Mona koa izy, ary ny zanany dia nidorany tamin'ny afo araka ny fahavetavetany jentrisa izay norohan'i Jehova tsy eo nolony zanak'Israely, ary namono zavatra tao fanalitra izy sady nandorodidika azy manitra teny amin'ny fitoerana avokoa sy teny atapony avoana ary teny ambany azo maitso rehetra.
tonga hatrany amin'ny nandoro ny zanany tamin'ny afo natao sorona ny zanaka io manko le manao mazisy le olona manao ody sy piskidy reny hoe rehefa ataonao sorona ny zanaka ao dia mahataoko miliardera ianao dia ataoko an'izao dia dibanjaka ty zany mba hoe hipetrahany ela ao nefa dia zanak'Israely zany nandoro ny zanany nanao sorona hatrany amin'ny zanany dia lasa nanompisapo tamin'ny fomba rehetrarehetra mihitsy inona amin'izay ny nanjoa azy araka nylazain'ny mpaminany mika ny faratsiany Israely sy ny nanjoa azy ity ny nanjoan'izy ireo tizatsika eo amin'ny 15 eo ka dia natolo Jehovah Andriamanitra eo tanany mpanjakany Siria izy dia namely azy ireo ka betsaka no lasany ho baboka nentin'ny tany Damaskosy ary natolo ny eo tanany mpanjakany Israely koa izy satria mpanjakany Joda zany ity aza ty natolo ny mpanjakany Israely koa izy ka dia namely mafy ka naresy azy koa ireo fa peka zanaky Remalia nahafaty olona 2 alina sy ray hetsy 2 alina sy ray hetsy 120 000 zany dia mba hitrety olona 120 000 zany tsy omby eo tsondro be zany tsy omby eo mamasina zany 120 000 zany tamin'ny taranaky Joda no maty tany amin'ny zazambambehivavy zany dia lehilahy mahery avokoa no nafoizan'ireny any Jehovah Andriamanitra ny razany ary Zikri lehilahy mahery tamin'ny Efraima namono ny Maasea zanaky mpanjaka ary Azrikama mpanapaka ny trano sy Azrikama mpanapaka ny trano ary Elikana zay nanarakaraka ny mpanjaka ary ny zanak'Israely nahazo samobelona 2 hetsy tamin'ireo avany dia vehivavy zazalahy zazavavy ary nahazo babo betsaka taminy koa izy dia nentin'ny tany Samaria ireny zay ny nanjono zanaky taranaky Joda reto noho n'ilay mpanjaka nitarika azy niala tamin'Andriamanitra dia nanjoa azy 120 000 ndray maty akoatrany mbola nisy 4 000 koa reto azo babo tsy maty reto moa nisy 200 000 2 hetsy mbola nisy 2 hetsy koa zany ny babo 200 000 mahery zaza mambehivavy karavo be ny zany re olona zay ny nanjoa azy dia rehefa avy eo indray moa zany mba nifampidinika ihany zareo samy zareo tao dia zao ny voalazo amin'ny 15 eo vahana ihany ilay babo tamin'ny Joda zany ary nisy mpaminany Jehovah tao Odeda no anarany Odeda no anarany zay nivoakitsenany miaramila raha nakany Samaria izy ka nanao taminy hoe eny natezeran'i Jehovah Andriamanitra ny razanareo tamin'ny Joda no nanolorana azy eo tananareo dia nivonoinareo ireny tamin'ny fahatezerana manakatra ny lanitra 10 zao ary ankehitriny ny taranaky Joda Jerosalema dia kasainareo andevozona ho andevolahinareo sy ho andevavinareo ka moa ianareo ireo va tsy mba manakeloka amin'ny Jehovah Andriamanitra reo koa ary ankehitriny menoaka alefaso ny babo zay efa nentinareo tamin'ny rahalanareo fa efa mirehitra aminareo ny fahatezeran'i Jehovah 14 dia nalefa ny miaramila teo anatrehan'ny mpanapaka sy ny fingonana rehetra izay samobelona sy babo azo zany hoe nifanaraka indray zany zanak'Israely sy ny Joda hoe alefasy reo fa ny firenena hafa nge ny tokony ho baboana tao ndefa fa tsy ny pirala sy ny piray fiaviana aminao sy ny ray firenena aminao hoe fa averenao amin'ny toerany reo fa atao andevo atao inona ty reo fa afakapoka ny Jehovah ny navoan'ireo fa ngany reo tsy mba manakeloka koa moa 17 fa Jehovah napietry ny Joda noho ny Ahaza mpanjakan'ny Israely satria Ahaza efa nanara-ponanao ratsy teo amin'ny Joda ka nivadika tamin'ny Jehovah 19 ary Ahaza nanangona ny fanaky ny tranon'Andriamanitra ka namakivaky azy ary nandrindrina ny varavarany tranon'ny Jehovah sady nanao alitara teny amin'ny jorondalana rehetra tany Jerosalema ary teny amin'ny tanànany Joda rehetra dia nanaovany fitoerana avo andoroana didika azo manitra ho an'Andriamanitra hafa ka dia natezitra ny Jehovah Andriamanitra ny razany izy jereo tsara le 19 Ahaza nanangona ny fanaky ny tranon'Andriamanitra ka namakivaky azy ary nandrindrina ny varavarany tranon'ny Jehovah sady nanao alitara teo amin'ny jorondalana rehetra tany Jerosalema narindrina ny varavarany tranon'ny Jehovah dika zany nidina ny fiangonana hoe di any fiangonana io fa tsy fareborebo fotsiny fa ty manompo bala ndray tsika alitara be da be indray natao teny ivelan'ny tokotany hoe ty ao amin'ny trano fivavahana amin'ny Jehovah fa ty ndray fa ty indray ny fivavahana ataotsika fa tsika tsy miditra amin'io fiangonana fa narindritsika io varavarana io zay nampatonga ny fahatezeran'Andriamanitra nahatonga ny fandringanana zanak'Israely
izy le loha teny tamin'ny mika toko fafito ny faratsiny zanak'Israely sy ny nanjo azy inona tonga ny favoazana ho azy kay izy nandena nompoandriamanikafa sy sisa io dia narindry ny varavarana zany hoe efa tsy niditra ampiangonana tsony zany ny vahoaka efa nialana ny fiangonana verin-dalana tanteraka mihitsy narindrina ny varavaran'ny fiangonana tonga ny fanenjena rehefa tratra ny fahoriana eo am'izay ny zanak'Israely faharavana sy fampitena fahafatesana rava fananana ravan'ny aretina ravan'ny problème sy ny fahavalo rehetrarehetra dia mibebaka ny zanak'Israely rehefa mibebaka amin'izay ny zanak'Israely rehefa mibebaka ny zanak'Israely dia tonga ny famindrapon'Andriamanitra tao amin'ny alalan'ny Ezekia mpanjaka zanaky Ahaza maty Ahaza zany no nadalany sy ny rehetrarehetra dia ny zanana ny dimby anazy Ezekia mpanjaka tantara faharoa toko fahasivy amby roapolo averiko tsara satria ity mpaminany mika ty dia velona tamin'ny andro ny Ahaza sy Jotama ary Ezekia mpanjaka ato zany ny tonga ny famindrapon'Andriamanitra tamin'ity zaza anankiray mbola vao roapolo taona 5 taona Ezekia mbola tanora dia tanora no nandray ny fanjakana 7 taona ny nanjakana 7 taona inona ny zavatra nataony voalohany andininy faharoa tantara faharoa toko fa 7 andininy faharoa ary nanao zay mahitsy eo mason'ny Jehovah izy tahaka n'izay rehetra nataony Davida rainy tamin'ny volana voalohany tamin'ny taona voalohany nanjakany dia namoa ny varavarany tranon'ny Jehovah izy ka namboatra azy vao nanomboka nanjaka izy zany ny volana voalohany taona voalohany nanjakany zavatra nataony voalohany le varavarana narindry ny dadany teo le varavarana narindry ny rainy iny nataony ahoana nosokafany zay ny zavatra nataony voalohany indrindra ary hoy izy tamin'ny meno ihany areo le vita ka manamasina ny tenareo izao ary amasino koa ny tranon'ny Jehovah Andriamanitra ny razanareo ary esory amin'ny fitoerana masina ny loto esory amin'ny fitoerana masina ny loto rehetra zany ireo fanompontsampy rehetrarehetra natao reo esory daholo reo dadoko efa maty any efa vita any anjarany ihany fa za ty tsy andeha amin'izay nandehanany zay raiko tany za hiverina amin'ny Jehovah dia raha fitiantsika io fotoana mazakazaka makary amin'ny toko faharoa amby 3 tsika inona ny zavatra ny hafaran'ny Ezekia tamin'izany rehetrarehetra izany Ezekia tantara faharoa toko faharoa amby 3 dia vakitsika andininy 7 ka hatramin'ny faha 3 Ezekia toko faharoa amby 3 andininy 7 ka hatramin'ny faha 3 ary Ezekia nanana rena sy voninahitra be indrindra dia nanao trano firaketana izy hitehirizany ny volafotsy sy ny volamena sy ny vatosoa sy ny zavamanitra sy ny ampinga ambanin'izay fanaka tsara rehetra ary tanàna fitehirizana ny vokatra kokoa dia ny vary sy ny ranom-boaloboka ary ny dililo sy ny rano miefitrefitra hitoeran'ny biby fiompy samy hafa karazany ary vala hitoeran'ny ondry amanosy ary nanao tanàna maro azy koa izy nanao cité zany izy ohatrany cité Semady reny sady nanana ondry amanosy ary mibetsaka fanomen'Andriamanitra fananana be indrindra izy ary notapenan'io Ezekia io ny voan'ny rano ambony any Gihona ka nampandehan'ny tany amin'ny tany ahidina maitsy ho any andrefan'ny tanànan'ny Davida izany ary nambinina tamin'ny asany rehetra Ezekia matoy ny menantsika koa zany teny zany dia jereo tsara zany zao ny lalana nandanantsika nandelotsika nahazo ny kapoka rehetrarehetra tany satria naditra paika amin'ny tonga amin'ny lanitra fatazeran'i Jehovah kapohantsika rehefa ny faiziny taontsika izay nahazo antsika rehetrarehetra dia nibebaka amin'izay tsika rehefa nibebaka tsika dia namindran'Andriamanitra fo amin'izay rehefa tonga le famindrapon'Andriamanitra dia tonga amin'izay le fitahiana dia tahaka ny Ezekia io ihany zany dia izay rehetrarehetra zay no mitambatra rehefa avy nanariny Jehovah ny zanak'Israely dia nahazo ny nanjo azy dia rehefa nibebaka amin'izay izy dia namindran'Andriamanitra fo dia nomeny toromarika amin'izay toromarika zany hoe raha tsy miova tahaka ny zazakely ianao ny zazakely dia madio ny fony madio ny saina izy tsy mieritreritra maloto zany tsy mieritreritra zavatra hafa zany izy zazakely tsy mbola nanao ny adalàna ty sy ny adalàna ry
zay mitongona zay antoazy ny fanjakany lanitra io ny mendrika ny fanjakany lanitra io zaza io madio ny fo madio ny saina dia tahak'izay koa tsika zany rehefa tonga amin'ny fiangonan'andriamanitra kapohantsika dia rehefa nikapohantsika ina ny zavatra ny tranga ny bebakitsika dia nandeha ny 28 mars nandeha ny 2 mai namindran'andriamanitra fotsika teneniny am'izay ny lalana tonga ny famindra-po mifalia am'izay nareo fa maramila tsy memitra tonga ny fandresena amen falia am'izay ozy izy tafatoetra nareo toera tsara mitombena tsara efa tonga ny famindra-pon'andriamanitra ivoaka mpandresitsika omenantsika am'izay ny toromarika ina no atao reo ampiangonana am'ireo madinika ireo raha misy olona atao ampiangonana ina ny tokony atao aintsindray ny fiainantsika atao ampiangonana am'izay satria efa namindran'andriamanitra fotsika matio toko fa 7 namindrany fotsika dia aintsy ny fiainam-panahintsika ny toetratsika tsiraray avy matio toko fa 7 andininy 5 ary raha manota aminao ny rahalanao dia makanesany aminy ka rehefa mitokana ianareo roa lahy dia sy ho azo ny fahadisoany raha miaino anao izy dia efa azonao ny rahalanao fa raha tsy miaino anao kosa izy dia ento miaraka aminao ny olona iray na roa mba voaorona mafy avokoa ny teny rehetra amin'ny teny vavolombelona 2 na 3 raha tsy mety miaino ireo izy dia ambarao amin'ny fiangonana raha tsy mety miaino ny fiangonana koa izy dia aoka atao tahaka ny jentilisa sy ny mpamorehetra fa lazaiko aminareo marina tokoa na inona na inona fezinareo ty ambony tany dia ho fezina ny an-danitra ary na inona na inona vahana ireo ty ambony tany dia ho vahana any an-danitra jerevy tsara ty a tsika fiangonana rehetra era Madagasikara ary ty ampitan-dranomasina kely indrindra hatramin'lehibe indrindra ny atefa ny tiafatra ty raha manota aminao ny rahalanao dia makanesany aminy ary rehefa mitokana ianareo roa lahy dia aseho azy ny fahadisoany raha miaino anao izy dia efa azonao ny rahalanao raha manota aminao ny rahalanao ko dia makanesany aminy ka rehefa mitokana ianareo roa lahy dia aseho azy ny fahadisoany zao ny sariny zany nao zavatra tsy nety tamiko ty lolo ty nao zavatra tsy nety tamiko ty ranabavy ty ry rahalahy ry ty pakasary ty sy ny sisa zavatra ataoko hoe faran'izay adisoana be tsy tokony faseho masoandro mihitsy ny natao dia zao nataotsika tsy le olona no adisoana no atontsika fa latsika manatin'olo anankiray saika mba hakahivitra aminao rahalahy José fa misy zavatra ohatr' zao nataon'ry olona ry tamiko misy zavatra ohatr' zao nataony tamin'ny fiainako tamin'ny asako tamin'ny anina ka ina ny hevitra dia avy rahalahy José ay ve zany zao ny tokony natao aloha zao e dia lasa indray rahalahy José ndresaka tamiko rahalahy pastera Mayolina lolona izy indray moa manaraka lolona sata fa tena ay ohatran'izao ony ay ohatran'izao ony tonga ny an-trano lolona rahalahy sata seria ndresaka tamiko lolona zay fa misy ohatr'izao ony ka zao ony zany ve tsy napoizina nefa le zavatra nyresahana tamin'ny rahalahy José mba resaka hoe mba anaisy rahalahy José rery any fa tsy avoaka avelatsika any zay fa zao ny ilazany azy eto raha nanao adisoana taminao ny rahalahinao izy izy dia makanesa izy ozy izy any aminy dia aseho azy ninony fahadisoany rehefa mitokana ianareo le olona nanao adisoana taminao zany no atononao fa tsy andeha kororoanao ary le olona ninona nanao adisoana taminao fandana le olona no atony ny zavatra nampalelo ohatr' zao ny zavatra tranga ohatr' zao nataonao fa ahoana zany ahoana ny tena ny fandehany zany marina ve zany fa za mihitsy ny antefan'le izy mivantana fa tsy enao no mandeha makany rehefa mitokana ianareo roa lahy tokana ianareo miraha vavy teneno izy zany fa tsy hoe le zavatra tsy zakanao nataon'le olona aminao enao nandeha ampiely azy eny amin'ny rehetrarehetra any aloha dia zao rehefa mifanatona kosa zany dia zao am'izay nylazainy ka rehefa raha miaino anao izy dia efa azonao ny rahalanao 9 raha tsy miaino anao kosa izy eto miaraka aminao ny olona ray na roa mba voaorona mafy avokoa ny teny rehetra amin'ny teny vavolombelona 2 na 3 rehefa tsy miaino zany le olona dia hitondra olona anankiray sy ndao tsika mba hiaraka fa misy problème ohatr'izao fa mba teny amin'le olona amin'le atsony sy ny sisa
raha tsy mety miaina ireo vavolombelona reo ndray izy de ambiarao amin'ny fiangonana ambara amin'ny fiangonana zay io tsy akory hoe fiangonana kapobe noatra zao a fa andehanana amin'ny komitin'ny fiangonana tonga am'izay ny komitin'ny fiangonana miteny anazy de roa izy tsy mbola miainy le komitin'ny fiangonana nefa le zavatra efa famparitaka de manao déclaration teo amin'ny fiangonana am'izay satria tsy nentina narina mihitsy le olona amin'ny aditsona nataony de anaovana fanambarana teo amin'ny fiangonana hoe tsy ho isan'ny praifa mpiara-mivavaka intsony ty olona ty fa fafanany anarany raha diena ny anarany eo amin'ny fiangonana roasina tsy isan'ny mpivavaka intsony ty olona ity taotra mpamoretra sy ny gentilisa de voafafa ao amin'ny fiangonana ny anaranao de iny vory ny komity amin'iny mivavaka mangataka amin'Andriamanitra de ina ny vokan'izay 120 lazaiko aminareo marina de marina tokoa na inona na inona fehezinareo ty ambony tany de foezina any an-danitra ary na inona vahanareo ty ambony tany de vahana any an-danitra ianao tao batisy iny zany a fehezina zany ianao aty ampidirina n'inony lanitra de voasoratra ny anaranao amin'ny fiangonana tonga ny fotoana amafana n'iny anaranao iny de voafafa ny anaranao ao amin'ny fiangonana ka zay fehezina ety an-tany de fehezina izy ozy izy zay vahana aty de maninona koa vahana any an-danitra zay koa tsika atao anatiny iny moa ny ditra sy ny adalantsy nataotsika mibebaka tsika tamin'ny 28 mars sy tamin'ny 2 mai iny namindran'Andriamanitra fotsika meny teny fikasana am'izay tia ny lalana izorana zay rehetrarehetra voasivana efa voasivana tsisy mipetraka intsony fe tsika mbola tavelona ao de meny ny toromarika tia ny lalana andanana de zay no am'tianantsika azy amin'ilay vakiteny ao amin'ny mika toko 7 iny vakitentsika eo mika toko 7 no am'tianantsika an'izany afatra rehetrarehetra izany mika toko 7 andininy 4 no vakitsika mika toko 7 andininy 4 ndasy aloha alohan'ny amakitsika ny andininy 4 tiako vakina amitsika kely le hoe efa mitokana ny rahalanao de lazao aminy adsony fa za lazalazainy amin'ny rehetrarehetra mika toko 7 andininy 5 misy teny kely tsara zay oraisitsika kely toko 7 andininy 5 ka hatramin'ny 9 aza matoky namana ianareo ary aza mahazo ampo zay sakaiza mahazatra fambeny ny varavarany vavanao na de amin'ny andefimandrinao aza fa ny zanakalahy manamavony rainy zanaka vavy mitsangaka nohitra ny reniny fanaty vavy nohitra ny rafozany vavy anekonany olona ihany no fahavalony aza matoky namana aza mahazo ampo sakaiza mahazatra ambeny ninona ozy izy varavarany vavanao na de amin'ny ndefimandrinao aza zany hoe na de tiany a confidentiko tiany a confidenko saiko dolo moa zay lazana anazy hoe tiany any tena olona mba tena atokisako anambarako ny sekreko sy ny tsy ambarateloko rehetra aza mba mahatokitoky an'izany ozy izy ny baiboly fa iny olona lazainao fa confidentanao na confidentenao le olona atokisanao iny misy olona inona koa any akaikiny any ko misy atokisany koa any misy atokisany koa any ianao ny olona atokisako niry tenenako nyty a dikan'izay ianao ihany zany mahafeny iny vavanao ianao izy zany mahafeny vavanao de izy ny baiboly hoe na de ny sakaiza mahinina anao izy izy mahazatra anao tsy ny zavatra rehetra zany de lazalazaina amin'ny olona any daholo tsy hoe kory ny nahazo kiraro vaovao anao de indri confidente ka nahazo kiraro vaovao azy amin'ny teniteny a tonga de resany amin'ny namany nahazo kiraro vaovao indray hony izy zesta be mihitsy mivoaka iny de verina am'izay tsika atao amin'ny famitianantsika azy lioka mika toko 7 andininy 4 ny tenao no entina miandry ny olonao de ny ondry lovanao ny ondry n'Andriamanitra de miaino ny feony ny ondry koa izy malala ny feoko ary manaraka de nomenantsika tao ny toromarika rehetra satria efa namindrana fotsika Andriamanitra miandry ny ondry nitsika ny ondry andrasany io toizatsika izy ny andininy 5 toy ny tamin'ny andro nivoahanao avy tany amin'ny tany Egypta no anehoako zava-mahagaga nivoahanao avy taiza ozy izy efa tafavoaka ny Egypta atsika efa nitany onony Jordan aneho ny zava-mahagaga ahitan'izany ny gentilisa
ka amenatra azy ny heriny rehetra hitapim-bava izy tonga marenina ny sofiny. Efa ndresaka atsika tao hoe ny famaizan'i Jehova noho ny ratsy nataontsika, ny fibebanana nataontsika na amin'ny rano fotsika dia nresantsika tany amin'ny ainga. Vao ny ainga ny toroteny, anao zavatra ngezabe tsika atsangana ny foibe, trano be ny foibe. Dia io no mampatonga anazy iteny amin'ny 19 hoe efa nibebaka roa loatra fa namindrana foa, dia ahitan'izany ny gentilisa dia hahamenatra azy ny heriny rehetra hitapim-bava izy. Hoe tena vitany reto ihany ve? Zao ve reto vahoaka reto? Na dia efa ratsiana sy potehina sy atao amin'ny rehetrarehetra mbola io ihany dia mitapim-bava izy. 20. Iza n'Andriamanitra tahaka anao izay mamela heloko sady mandalo ny fahadisoa ny sisa amin'ny lovany, tsy mitana fahatezerany mandrakizay izy fa tia famindrapo. Hamindra fo amintsika indray izy ka nitsakitsaka ny fahotahantsika. Nariana ho any amin'ny ranomasina lalina ny fahotahany rehetra. Anefa famarinana ho an'i Jakoba ianao sy famindrapo an'i Abrahama dia ilay niananao tamin'ny razany hatramin'ny andro taloha ela. Mazava be zany Andriamanitra tahaka nao izay mamela heloko. Iza n'Andriamanitra tahaka anao izay mamela heloko, mandalo ny fahadisoa ny sisa amin'ny lovany, tsy mitana fahatezerana ho mandrakizay fa tia famindrapo. Fahotantsika rehetrarehetra fa navarina any amin'ino izy? Any amin'ny raha tsy mino an'izany ianao dia aza mitsangana. Fa hivavaka tsika. Aza mitsangana ianao raha tsy mino an'izany. Raha tsy namindra fo taminao Andriamanitra aza mitsangana ianao. Hoy izany mbola tsy namindrano fo. Raha tsy namela ny fahadisoantsika sy ny fahotantsika Andriamanitra aza mitsangana ianao. Jehova Andriamanitra raha eo. Fianarana tokoa ny fiainan'ny zanak'olombelona. Raha voateraka izay dia ny zavatra ampianarina na zanak'olombelona voalohany indrindra dia ny minono amin'ny reny kibon'ny finosana. Ary dia izany nono izany no aina mamelona ilay zaza ka mahatonga azy ho lehibe avy amin'ilay reniny. Dia tahaka izany koa izay Jehova Andriamanitra ampianarina isan'andro ny soratra masina. Ny amin'ny tokony fiainan'ny fiangonana, ny amin'ny tokony atao sy ny tsy tokony atao, na amin'ny toroteny na amin'ny hafatra, ny amin'ny adalanay sy ny ditranay dia ampianarina izay. Fa raha ny zanaka tiana dia tsy maintsy kapohana sy fahaizana anarina. Dia misy ny manjoanay ny amin'ny adalanay sy ny fahotanay rehetra. Fa rehefa mibebaka sy mifona kosa izay dia Andriamanitra mpamindra fo tokoa anao ka tsy mandringana anay fa mbola namela anay hovelonaina anompo anao. Nampianarinao koa izay tompo amin'ny fiangonana. Raha misy ny hadisoa nataony namanay aminay dia ny miantso azy mitokona ny tokony ho ataonay fa tsy ny andeha mikororoka azy ny hadisoana izay nataony era ny vodimototra rehetrarehetra izao. Fa raha mihaino anay izy dia fahazonay ny fona, afaka mifamela izay. Raha tsy mihaino izy dia hitondranay vavimbelona 2 na 3. Rehefa tsy mihaino izany dia hoentina amin'ny fiangonana. Ary rehefa tsy mihaino ny fiangonana hoe ny soratra masina dia roasina tsy hoisy ny fiangonana intsony, izany hoe radiena ilay olona. Ka izay fezina ity tany dia fezina any an-danitra, fa izay vahana ity dia vahana any an-danitra. Fa ninonino angatanay amin'ny ray amin'ny anaranao Jesosy dia ho azonay izany. Ary raha misy 2 na 3 miangana anarako dia voanay ianao. Dia misaotra tompo amin'izany anatranatra rehetra zany sy ny toromarika rehetra satria efa tafavoaka ny Egipta tokoa izay. Ary ny fahotanay efa navalanao anaty ranomasina any. Ary efa namindra fo taminay tokoa ianao. Ampianaro ary ny fiangonana mandeha araky ny sitraponao amin'ny toetranay, amin'ny fihetsikay, amin'izay ataonay rehetra mba ho voninahitry ny anaranao. Ka dia iova tahaka ny zazakely tokoa izay. Fa raha tsy miova tahaka ny zaza izay ho ianao dia tsy handova ny fiainana mandrakizay. Anao ary Jehova nidera sy nihaja sy ny voninahitra mandrakizay. Ny anaran'ny Jesosy mahatsasaky ny herinandro nangatanay izany. Halleluja. Amen. Eny ary mahazo toerana itsika saotra an'Andriamanitra amin'izany hafatra izay niraisintsika izany.
ary Jehovah teny tamin'ny Mosesy Arona ka nanao taminy hoe izao teny izao no entinareo mitsodrano ny zanak'Israely. Hitay anao ka hiaro anao anie Jehovah. Abamiramiratra ny tavany aminao anie Jehovah, ka nandratra ny feony aminao. Hombanao anie Jehovah, ka nomeny fiadanany ho anao. Amen. Amen. Asina, asina ianao reto, penimorina hitrao ny tany rehetra, ny firene